Tompoko lasy tompoko vavy, miarahaba antsika rehetra mpanaraka an'ity fandarana manokana ato anatin'ny fandarana miara-monjo ity. Aty amin'ny distrikan'ny Soavinandriana izao toerana hitantsika izao. Ato anatin'ny kominina Soavinandriana ihany a, fokotanina Ambohimita, eto Antsahondry. Toerana iray manan-tantara, manana maizy azy, manana ny asiny ary reharehantsika malagasy izao toerana misy anay izao. Nataonay fanahininana naketo amin'ity toerana ity. Ny antony dia tsotra. Ety amin'ity toerana ity no nanovozanay ny atao hoe saina tony, saina feno fahalalana ary saina feno fahadiovana. Satria dia nidiovina teto ny vatana ary nalalana teto ny fomba fijery, nidiovina teto ihany koa ny fotopisainana maha malagasy. Iray tsy mivaky ny malagasy ary mandala ny fihavanana. Noho izany satrinay dia satrinay ny ampita hafatra ngeza be aminareo vahoaka malagasy amin'izao fotoana izao. Miatrika fotoatsarotra tsika, mandalo lalatsarotra tsika ary dia namakivaky lalatsarotra koa izay naketo amin'ity toerana ity. Noho inona? Noho ny asin'ity toerana ity, noho ny toerana madio an'ity toerana ity, anovozanay an'izay fahendrena izay. Anazava aminareo ny momba ity toerana ity zokibe ndrenjato rehefa avy eo. Fa za kosa dia hisintona ny saintsika hoe inona ny zavatra miandry antsika malagasy amin'izao fotoana izao. Ny miandry antsika dia izay hoe fahatoniana, fomba fijery malalaka ary ao anatin'ny fotopisainana arahan'ny fehim-pihavanana. Tsika malagasy io manana toetra miavaka, manana toetra tsy itovizantsika amin'ny hafa. Fa saingy roritiny izany arakaraka izay hitiavana azy. Rehefa tiana atao miakavia dia miakavia ny fotopisainana malagasy. Rehefa tiana atao miakavanana dia miakavanana ny fotopisainana malagasy. Ny gasy tompoka iray tsy mivaky. Ny gasy dia iray ny tanjony. Ny gasy dia tia fandrosoana. Ny gasy te hivoatra, ny gasy te handroso, ny gasy te hanapahalalana, ny gasy ihany koa dia te mba anahaka ny olon-drehetra izay miary, mitady, mikatsaka, mitsakaraka hozy tsika, ny soa, ny mahavelona, tahaka ny olona rehetra miaina eto amin'ity firenena ity. Natokana ho antsika Madagasikara, anjarantsika malagasy ny fotopisainantsika no miaro an'izany mazava-dehibe an'i Madagasikara izany. Zava-dehibe ho antsika ity firenentsika ity. Zava-dehibe ho antsika ny asan'ity firenena ity. Zava-dehibe ho antsika ny firaisankina. Noho izany dia eto izay no miantso anareo. Ndao antsika irahina. Ndao antsika hijery ny mahamalagasy. Ndao antsika hijery ny mpiraitanindrazana hoe inona ny andrasany aminao, inona ny andrasany amiko. Mila mitondra fanovantsika. Mila manova ny fotopisainantsika. Mila madio ny saintsika. Mila tsy titenintsika. Ary mila mijery ny taranaka faramandiny. Zahay izao raha ohatra ka ny taona, ny sala taona ato anatin'ny miara-manonja. Raha misy dia misy dia eo amin'ny manodidididina ny 5 amby 30 taona eo ny sala taona iray. Zany hoe efa tsy atao hoe ho aviny izao to Madagasikara izao intsony, tsy ho avin'ity firenena tsy intsony, fa mbola misy ireo zandry maleo malasana. Inona no manintsika ho an'ireo? Inona no androany ho apetrakitsika ho an'ireo? Ny anay nge mety ho vita ihany. Ny anay izao ne mety hoe hery farany hoentinay, tanjaka tena hoe fikiriana biby hoentinay. Manao ny anay tsy ho zavatra izahay ho an'ity firenena ity. Ninoninona fanenjehana, ninoninona tsy fitiavana, ninoninona fankalana. Fa ny masinay dia mitodika ho an'ireo taranaka faramandimby eo reto zandry reto. Inona ny andrety rapitso? Izay nge nahita matoa tonga amin'izao toerana izao e? Izay nge navita matoa tonga amin'izao toerana izao e? Fa saingy izao izay tsy titena. Izay te hizara e! Te hizara ho an'ny zandry, te hizara ho an'ny taranaka faramandimby. Ary mba te ho roerehan'ny ray aman-dreny koa nefa na izanona tsy izany. Hoenteraka ireo ray aman-drenintsika ireo. Manana antsika taranaka amin'izao fotoana izao. Fa inona ny lesoka? Andao izay ahitsy. Inona ny tsy mety? Andao izay harenina. Miantso anao miara-monjo androany a, ilaina ny firaisankinantsika. Miainga avy amin'ny fanovana ny toetsaina ny zavatra rehetra, diovy ny toetsaintsika. Ohatranay izay nidio teto amin'ity toerana ity, nanovy fitoniana teto amin'ity toerana ity, nanovy fisainana vaovao teto amin'ity toerana ity ary nanovy fahalalana teto amin'ity toerana ity. Aleo tsy ho avalintsika ny tantara fa ho tohizantsika ny tantara. Makasitraka tompolahy, makasitraka tompovavy. Manantitra ny arahaba tompoko lahy sy tompoko vavy ary manohy izao fandarana manokana miainga avy eto Antsahondra ao anatin'ny fokotanina Ambohimita ao anatin'ny kommune ny Soavinandriana ny tasy izao. Engany mba tsy ho antso anefitra nataony ny solomavam-bahoaka voafiditra any Ambatondrazaka nylaza ny antonantony mahagasy antsika amin'izao fandarana izao. Kendakenda mihitsy ny miresaka amina vanim-potoana toy izao satria matahotra ny tsy ho azon'ny olona.
rehefa mivoatra izao tontolo izao dia fantatsika fa amin'ny taonjato iainantsika izao i Afrika no enterany izao tontolo izao. I Afrika zay fantatsika fa raha ara biblika dia izy no tanin'ny Abrahama. I Afrika raha fantatsika dia nahafantarana voalohany ny tinosin-drazantsika ity niainga tamin'ny mpanjaka Salomona rehefa anao ny tenimpoly zay endriky ny fiandrianan'Andriamanitra ny mpanjaka Salomon dia nanirak' olona tamin'ny alalan'ny reine de Saba avy any Etiopia andeha hiazo any Madagasikara zay ambara ao amin'ny Isaia fa nosefira. Dia zay no mahatonga an'io Isalo io, Isle of Salomon, satria ny contingent na ny miaramila nalefa ny reine de Saba araka ny baiko ny mpanjaka Salomona dia ny andeha hitodido aty Madagasikara. Izay ny dikan'io soratra Hebreo ao Alakamisy Nambohima any amina tendrombohitra na vato tsy takatra olombelona nefa dia misy ny lanjam-bolamena amin'ny teny Hebreo zay nalaina teto Madagasikara antokoana izany tenimpolo fiandrianan'Andriamanitra tao Jerosalema izany. Rehefa jerena i Afrika amin'ny ankapobeny dia firenena na faritra na kontinanta anankiray zay tena tratra oriana indrindra eto ambonin'ny tany satria nahoana ity no bastion na ity no faritra anankiray atokan'Andriamanitra anavotra an'izao tontolo izao. Mangony fotsiny ity Madagasikara antsika ity satria Madagasikara dia mirakitra ny 12,775 espèces endémiques bozaka manahatra. Zay no mahatonga ny fomba fitentsika hoe voninahitra. Zany hoe isika rehefa ilaza ny atao hoe fiandrianana honneur dia tsy mba milingilingy andeha ho any amin'ny efitrano be na andeha ho any amin'ny lapasoa fa mandeha manakaiky ny farany ambany indrindra dia ny bozaka manahatra. Zay no mahatonga anay eto zany ity no faritra anankiray zay tsy tikamboro, ity no faritra anankiray anisan'ny nepotanin'ny mpifindramonina voalohany teto Madagasikara avy any Antsakalava sy avy any Matotana dia nitambatra teto nandeha niditra nankany amin'ny andriam-bahoaka mpivonin'ny tany. Dia ity faritra ity no azo lazaina fa faritra iray manatantara amin'ny tantaran'ny zanak'olombelona malagasy ary raha te hanandratra an'izany hoe mahamalagasy zany tsika satria tena mafy loatra ny fanakianana ataon'ny miaramanonja ireo teratany vahiny mahazo tompontsotsy aminapa elako tsiny zany fitenenany zany eto amin'ity Madagasikara ity satria tsy miverina andoha ranotsika ary rehefa tsy miverina andoha ranotsika dia tsy anana tany ray ditsony eto amin'ity Madagasikara ity fa mila mahafantatrytsika izytsika avaisitsika ny ala ary andeha ho aiza ity Madagasikara ity. Ny sankretisma no anisan'ny mibango izany rehetrehetra zany. Tsy manala ny atao hoe mahamalagasy ny malagasy ny resaka rehetra ifanaovantsika eto malagasy amin'izao vanim-potoana iainana izao fa mametraka kosa ny amin'ny hoe ny atao hoe sahondra dia fantatritsika fa mitovy andranoro ary ny ranoro sy sahondra dia fantatritsika fa vazimba ny dikany. Ny dikany hoe vazimba dia tsotra ve famoronana anarana azy asoratana amin'ny teny majuscule Jehovahandriamanitra io ary ny imbona dia ilay taolatehezana nalaina tao amin'ny nalaina tao amin'ny Adama nanamboarana ny Eva zay le clonage resahantsika ary io no mahafirenena ny firenena satria mametraka ny Afrika iray manontolo amin'ny alalan'ny Abrahama satria ny tanin'ny Abrahama dia teto Afrika, ny tanin'ny Salomona dia atao Etiopia ary Etiopia dia firenena anankiray tsy mbola voazanaka mihitsy hatramin'izay ka hatramin'izao. Ny dikan'izany manana ny tantarany ity Madagasikara ity any firenena iray vierge mbola tsy nitsobo-drano amin'ny silaky Gondwana manamafy io lay sila na ny asin'ny Madagasikara amin'ireo bozaka manahatra zay everina fanametrahan'Andriamanitra andreo vazimby ireo guerrier du dieu. Amin'ny teny soili zany dia ny dikany hoe malaika, amin'ny teny malagasy ny malaika miaramila
ny dikany miaramila araka ila dikany zany ange gardien de mijery ny ange gardien zany no miaramanonja amin'izay lafiny izay saondra izay mipetraka eo ambony vato ary maniry tena maniry voninkazo manatantara dia izay nanamasinana nyity fiainany firenena ity masina ny tanindrazana mbola manantitra ny fiarabanantsika rehetra izay manaraka an'izao fandaharana miara-manonja izao ary misaotra ny namana rehetra zay efa niteny teo loha moa zany fa isika rehetra ihany koa dia isaorana lalandava fa andriamanitra lehibe zay tompony iaina no tena isaorako manokana satria samy mahafantatra daholo isika fa tao anatin'ny tsy fahasalamana kely ny tenako nanomboka tamin'ny talata teo ary misaotra anazy lehibe satria everiko fa sitrana soma tsara everiko ihany koa fa efa afaka miverina amin'izay manao ny adidy aman'andraikitra zay iantsoroana kanefa noho izy a dia afaka nandeha tamin'ity toerana ity androany niaraka tamin'ny ekipa rehetra zay tonga hito amin'ity toerana ity eny tena nandeha tokoa izahay nandeha tongotra nandeha nitety loasa nianika vohitra ary tonga ty tendrombohitra ty tonga ty andoharano zany fahatongavana atya toerana ty amin'ny toerana zay atao hoe antsahondra araky ny tenenin'ny efa namana teo a dia zava-dehibe ary voalohany teo amin'ny fiainanay amin'ny akamaroanay izay tonga ty toerana ity isaorana indrindra izany tolontsaina sy hevitra fa indrindrandrindra ny fitarihany jesosy tompo izay mitaridalanay hatrany hatrany sy hametrahanay ny lalana zay aleanay rehetra izay natonga anay amin'ity toerana ity tsy tongatonga ho azy zany toerana zay andehananay izany satria mieritreritra izahay fa toy ny olona rehetra ihany dia misy ny tsy mahatanteraka ary misy ihany koa ny indrokely tsy maintsy esorina ao anatiny zavatra ratsy tsy maintsy esorina ao anatin'ny fo ny zavatra ratsy tsy maintsy esorina ao anatin'ny eritreritra sy ny fanahy ny zavatra mety ratsy rehetra ary ny fahatongavanay eto amin'ity toerana ity ho ia dia ho mariky izay satria raha manantona an'izany toerana aty ambomita zany zahay dia zavatra maro no anatin'izany saina zany efa nazavazavainy ny zokibendrenjato zay angady nananana ary vinahitana an'izao toerana izao fa dia tonga soa aty amin'ity toerana ity zay isaorana daholo ireo olona rehetra ny mponina ny vahoaka zay nandrayanay akafaliana izay koa dia faly any koa mifakahita sy mihoana amin'izany olona zany zay tompo tanàna izay mahafinaritra dia mahafinaritra tokoa tsy andraraka mbilondoa izahay a raha tonga amin'ity toerana ity fa kosa teneninay hoe amin'ny mariky ny fahadiovana ny ao anatin'ny saina ny ao anatin'ny fo a dia notanterahanay atsitrapo tokoa zany fomba zay tsisy maharatsy anazy zany satria ny olona madio fo no afaka hitondra firenena ny olona madio fo no afaka andray andraikitra zay sahaza azy ny olona madio fo no afaka hianteherana ka ao anaty tsy ao anatin'ny isainay tsirairay mihitsiny zany hoe anao zavatra tsy mifanandrifina tsy mety na efa mifamitaka ary tsy ao anatin'ny sainay ihany koa ny manaiky ho fitanina iza na iza adidy aman'andraikitra efa goavana be no raisina dia ho tanterahany hatramin'ny farana zany ny resaka zay atao nefa dia tsy mandeha ila fa ilana antsika rehetra ilana ny tsirairay ilana ny fandraisana andraikitra koa ny teniko dia hoy aho hoe ndao andray andraikitra samy mandray andraikitra mitandrifiny azy avy aza miala ny andraikitra ianareo zay tsy mbola nasana indray izany sahi mandray ny andraikitra ary manao antso manokana ho an'ny ireo ataontsika hoe majorité silencieuse mitsangana mandraisa andraikitra mitenena manaova ny tokony ho tandrifiny tsirairay avy ianareo aza velo viravaraina toy izao ny firenena fa maty potika mahatra ary fadiranovana ny vahoaka malagasy sy ny firenena malagasy tsy mendrika an'izany isika kanefa ny ho avintsika rehetra dia ompelatananareo eompelatanako eompalipelatanantsika rehetra tsy miambo izay avita samyrerany zany tolona zay ataontsika amin'izao fotoana izao zany tena
efa latsaka any anaty ady mangitsikitsika isika ka noho izany amin'ny mahavehivavy ahy amin'ny marem-pianakaviana ahy miantso anareo rehetra rem-pianakaviana ianareo andriambavilanitra rehetra na tanora na efa lehibe na manambady na tsy manambady rehefa ampitaona dia afaka hifidy afaka heritaona raha ohatra ka zay ny fandarana fa manao antso ao an'ny vehivavy rehetra hoy ah hoe ndao tsika indraindraikitra satria araka nytenenin'ny zoky be andrenjato dia ny reny zay fototeniny zany firenena zany dia lehibe de lehibe ny andraikitra miandry azy eto amin'ity madagasikara ty tsika ity kanefa tsy miantso fotsiny ireo reny a tsy miantso fotsiny andreo vehivavy a fa ianareo rehetra zahay manatsaina manapahaizana indrindraindrindra misy ho ihany majorité silencieuse fa misy any akeo ianareo zahay manapahaizana ianareo intellectuel zahay miraviravy tanana zahay tadiavy ny mpitondra fanjakana amin'izao fotoana izao lalovina sy viraviraina eny efa tena viraviraina tokoa mahita zavatra maro zahay ety soavinandrina ity mahita zavatra maro hoy a ary anisan'izany ny famiraviranany ny olom-panjakana izay efa nanaova ny andriamatompaolo mialatsiana manona ny anarany nanaova ny antso hoe meo ny andraikitra sy ny toerana zay sahaza azy fa azano aza atao fitaovana politika zany nefa ny zavatra misy ety amin'ity distrika ny soavinandrina ity maso nahita ary mitantara izahay ary mbola ho avy ny fotoana iresantsika amin'iny herinandro iny fa zay no zavatra misy aloha zao ka raha mbola manaiky toy izany ihany ny tompona andraiky mpanjakana zahay everina fa nianatra momban'izany fitantanana fanjakana zany dia tsy andeha ho aiza izy ity firenena ity fa dia ho lalovin ny olona zahay tsy manana ny traikefa na ny fahaizana entina mampandrosa zany firenena zany ka hoy ah hoe sahi misikimponitra fa nyfarisakina no hery ary ny fasahintsika rehetra no zava-dehibe mitsangana ary a dia andao tsika ifandray tanana fa izay no mahomby indrindra tompoklasy tompovavy pretandrazanisiny ankafaliana lalandava no iaraha miara-manonjy aminao amin'ity andro lavitra sy arivariva itikatra lavitra ny toerana ary manatantara na izay zay ny natongava miara-manonja anao an'ity mission manaraka ity reportage ho atsika rehetra aty hoe aty no mivatana miara-manonja hozaraina aminao ato anatin'ny région ny tasy isika député ny tasy a région ny tasy ny zavatra mampalahelo amin'ny lalana andianana potika tanteraka fiainam-bahoaka rava tanteraka ary tsy manana maizy azy a fa lasa mamirapiratrany amoron-dalana ny zavatra ho ataon'ny fitondrana tsy entina amindrere ho anao piretanyrazana amiko ho anao zay tompony ity région itikatra na de zany ary ny afatra nataon'ny mampalahelo ihany izy fa tsy maintsy iteny moa any amin'ny manaraka an'izao fandarana izao hoe afa be le zavatra misy a ay le lalàna natao tsy lalàna hoe ny depute zany a ao anatin'ny région misy azy de tompony ary depute de madagasikara fa taty moa zany de hoe aa hitatsika moa fa hitatsika tantaran'izany aty fa hoe aty am'izany atsahondra izany tanàna ny maina amizy azy tantsamy manodidina azy lavitralavitra ihany ao anatin'ny distrika ny tasy a distrika ny soavinandrina région ny tasy misy azy sarotra ny tenenanao de mipetraka any ambolo latabatra na mitanisa manao afindrafindrao any ambolo latabatra any ilaza akangatsy manohatra any ambolo latabatra any fa rehefa ijery fiainam-boaka ianao de matazana tantara hoe aty ambadika aty ambadiky ny losa anatin'ny bonga manontolo a ny tetezana isorana be dehibe ny reo fokotany rehetrarehetra niaraka taminay tami'izany nanao tondrana tamin'ny lalana hoe any am'izany tao atsahondra izany maro ny mpifindramonina hitatsika ny Antananarivo fa rariana tantara ny entin'ny zokobe andrenjato teo de hoe eto amin'ity toerana sahondro tya ny viny mifindramonina voalohany zany hoe efa tany zany nisy a zany mifindramonina izany a nafahana niditra ny ampivoan'ny tany zay ny zavatra misy nentinao nentiko anao androany mahantra ny tantsaha atao anatin'ny tasy foriana ny entin'ny tantsaha ny atanatin'ny tasy tsy teny a ary zay no natonga ny fanohanana hoe aa ianareo mpanohatra ianareo tika Madagasikara de tsy mahazo fa any aminareo tsy anareo a ny atao anatin'ny soavinandrina fa any amin'ny toerakafy ianareo manao zay ny zavatra misy fa miangavy a ary tena miteny mihitsy aho anao tompotanindrazana tongava saina
Efa ny tanina anao fa mpiara-manonja, ny miara-manonja dia mitondra anao any an-tokantranonao. Laza anao mizava-misy, zay ny tondranay mizava-misy akety akety aentinay ho anao zay zavatra nandianana androany tontolo a tamin'ny toerana tikatra. Koa tia izany mitondra aminao fa hoe mifoaza. Alô, efa tonga any aminao tsirairay avy ley satria raha tia toerana ity dia maheno hoe maheno miara-manonja tsara zareo satria faly be mandray anay a zay rehetra ity ekipa complet ao anatin'ny miara-manonja ilay vahoaka tatia avokotanina Tsahondra zany a atao anatin'ny distrika Soavinandriana. Fa eno kosa mety efa tongany ve ley izy, efa betsaka ihany zay lazany zay fa raha ohatra ka ny andianana mila misaina isika, ampy zay ny balarora, ampy zay ny fitabitro, ampy zay a ny fahaiza ny iny tenagany laza resaka amatsao rehetrarehetra tantarainy ty fitondrana itikatra. Jereo le vahoaka mitovy aminao, jereo ny tanorazanao, fa maro aminao ny tsy tany Antananarivo fa ty ambanivohitra. Ary zay ny ainana aty zay, miaina le tantsaha, miaina amin'ny zava-misy na inona lafiny inona, tsy hay tsony ny vidinentana fa de antsika moa mbola iresaka azy efa tonga Antananarivo hoe ohatra n'inona zany zakain'le tantsaha zany a aty amin'ny toerany tony Antsahondra misy atsika toerana manano maizy azy a koa de tsy lava resaka fa mazava tsara le resaka hoe tonga lavitra ireto ekipa ireto noho nyinona noho ny soanyity Madagasikara sy ny soany tandrazantsika ity. Ampitaina aminareo zany a mandra-peona tompolahy makatelona tompovavy. Anterina ny arahaba ho antsika rehetra manaraka ny fandarana ary hitondrako fisaorana ho an'ireo zoky zay nandray fitenenana teo aloha ao anatin'ity fandarana manokana androany ity. Araka ny efa nampitaina tamintsika rehetra teo dia aty amin'ny faritra Itasy, distrika ny Soavinandriana, kommuna ny Soavinandriana ary fokontanina Ambomita no anatontosana an'izao fandarana manokana izao. Zay no hitondrako ny fiarabanao antsika rehetra manerana amin'ny Madagasikara, na ny any Avaratra, na ny Atsimo, na ny any Atsinanana, na ny any Andrefana. Toy ny fanaoko mahazatra dia tsy adino ny faritra rehetra anaovana kopakopa-tanana amin'ity androany ity. Zay no ela fa raha ny tantara noentiny izy mianada avy mialoha an'izao andraisako fitenenana izao a dia tokana ny azo ambarany amin'ny hoe masina tokoa ny tanindrazana. Ny teniny zokibe vonisoandrianjato teo, ny teniny solombavam-bahoaka ny Madagasikara fidèle razavapiry, ny zokibe Rodin rakotomanjato ary fidèle razavapiry. Ary fantatro fa ny zandrilahy Erika Randrianaivo dia mbola anoy ihany koa an'izao fandarana izao. Dia ny hoe manantoera amin'ny maizy azo loatra raha ny firenentsika no asindresaka. Tsisy tsy malala an'izany isika. Ary ombenombeny tamin'ny tantaran'ny firenentsika, ny tantara politika nandalo teto amin'ity fiainan'ny firenena ity dia tsy misy tsy milokaloka hatramin'izay hatramin'izao. Noho izany tanindrazana masiny zany dia ny hoe hitondra fampandrosoana ho an'ny firenentsika. Indrisy nefa fantatrintsika loatra fa maro loatra ny fitaka, indrindra amin'izao vaninandro ifampiresantsika izao dia latsaka katerena tanteraka ny firenentsika noho ny tsy fahaiza mitantana. Latsaka katerena ny firenentsika noho ny tsy kombakomba ara-pitantanana ary indrindra ny tsy fijerenana izany tombontsoa ambony ny firenena izany dia ny hoe masina tokoa ny tanindrazana. Mitsikasina avokoa nefa izay rehetra fantatrintsika fa nanao kitoatoto eto amin'ity firenena ity. Ny amin'ny androany dia miaradia izay rehetrareto ary teninay ombenombeny ny amin'ny hoe ankitsipo izao dia rahantsika rehetra izao. Teny ombenombeny ny amin'ny hoe mpanohitra malala fomba ary izany tokoa no ijoronay rehetra. Filôzofia anisan'ny iombonanay hevitra ary iarahanay lalana nandritra an'izay roa taona izay dia ny fitiava-tanindrazana. Fa eo ihany koa izany hoe anarina ny fomba fanaovana politika eto amin'n'ity firenentsika ity. Sarotra ny dingana ny lalovanay rehetra kanefa atreto dia matoky izay fa misy tokoa
zao nahary zao mitarika sy manoro ny lalana ale. Zany no anaovanay antsoavy isan'andro san'andro ary ny famakafakana zay hoentinay rehetra dia miezaka foana ny mitondra ny ady hevitra manaitra ny ampipotsika tsirairay avy amin'ny maha malagasy zay ilay hoe masina ny tanindrazana. Ka zay manaitra ny ampipo zay no fikasana isan'andro san'andro ary fomba fiasa isan'andro san'andro ary fanentanana isan'andro san'andro ny amin'ny hoe raha masina ny tanindrazana dia tompony itsika fa tsy mpangatakatina. Noho izany ny ezaka zay atao dia mbola tsy maintsy hotoizana. Ny asa zay iarahantsika dia tsy maintsy mbola atao ny dingana rehetra ahafahana mahatratra ny tanjona. Dia ny hoe masina ny tanindrazana ka masina ihany koa ny vahoaka malagasy ao aminy dia manana ny toerana maizy azy eo amin'izay sehitry ny fampandrosoana izay. Afaka mifaninana amin'ny hafa tsika fa isika rehetra foana no antony. Afaka mitovy larana amin'ny rehetra tsika fa isika rehetra no antony. Fantatsika fa ny fomba fanaovana politika zay politika politisiana namotika firenena no anisany mampivarimbarina antsika rehetra. Ka tonga ny vanim-potoana ary niezaky ny amin'izany zay rehetra. Inona moa zay kely mba hoentinay ozoko be vonisandry anjato zay kanefa mba manao zay ho vity ho an'ny tanindrazana. Zay no amaranako nyfandraisako fitenenana ny amin'ity androany ity fa isika moa dia mbola ao anatin'ny famakafakana ihany. Mametraka ny mandra-peona ho antsika rehetra ary ny amaranako an'izany dia ny hoe ny tranompody no vitan'ny vava. Fantatritsika izany fa hobolana malagasy fa ny firaisankina no hery ka ny firaisankina antsika rehetra no afahantsika mahatratra ny tanjona. Masina ny tanindrazana. Ankafaliana trano no iarabanantsika mpanaraka tsy tapaka ny fandarana miara-manonja amin'ity fandarana manokana miainga avy aty Antsahondra fokontanin'ny Ambohimita. Ankafaliana trano ihany koa ny anomezana antsika an'izany fandarana manokana izany satria maro ny zavatra efa nampitaina tamintsika teo a, maro ihany koa ny zavatra tsy fantatrantsika nefa ny mahaliana sady manamaizy azy raeto amin'ity nosondrazantsika ity. Anisan'ny mampisavoritaka ny fiarahamonina malagasy ankehitriny ny fanariana ny fomba ny famerezana ny zoa makasina izay anisan'ny mampisongadina ny firenena malagasy hatramin'izay ka hatramin'izao. Ny miara-manonjy ny ekipa ny miara-manonjy izay vonina andray an-tanana izay vonina andray ny andraikitra manoloana an'izany olana angeza be eto amin'ny tany sy ny firenena izany dia tonga amin'ity toerana manan-tantara tia mba hidio ara-tsaina, hidio ara-batana indrindra fa amerina an'izay fihavanana amin'ny tany sy ny olombelona izay. Tsarontsika tsara fa manana ny tantarany tsara mihitsy ireo razambe teo aloha, ireo mpanjaka teo aloha izay afaka namariparitra sy nitondra ny firenena tankahalalahana tampahamarinana ary tampahombiazana tanteraka mihitsy. Dia rari ny sintsiny raha miezaky ny mamerina an'izay fampahafantarana ny zoa makasina indrindra fa ny fomba amampanao malagasy izay tsy tsy maharatsy azy fa ieritreretiny ihany koa andrafetana ilay fiarahamonina vaovao a ieritreretin'ny ekipany miara-manonja hitondrana ny firenena izay. Raha izay roa taona latsaka nanaovana ny fanadihadiana izay dia norefesina ho Davida sy Goliata mihitsy ny ekipa miara-manonja miatrika ny fitondram-panjakana misy ankehitriny. Tsy mifandrefy ka ny hery eo am-pelatanana fa saingy noho izay fahatsapahana ny sotoavina malagasy izay toy ny volamena latsaka ambovoka tsy ho avelan'ny sotsihiratra izay a dia tonga amin'ity toerana manan-tantara ity mampafantatra fa afaka mifandanja amikery amin'ny fahendrena sy ny fahalalam-pomba zay a ny rotonta. Noho izany raha hitantsika tsara ny ady ny Ukraine sy Russie izay nandrefesany maro ny hoe raha ny hery eo am-pelatanana raha ny herim-pamoretana raha ny isan'ny basy amatafondro a tsy atosika mihitsy an'izany rosianina izany a ny Ukraine fa noentina tamin'ny mpahalalam-pomba zay a noentina tao anatin'izay fieritreretina lalina zay sy ny firaisankina ao anatin'ny vahoaka izay ny filoham-pirenena ukrainianina dia io a fa mikisaka tsikelikely a ny herim-pamoretana rosianina. Tsy sanatria ny vava midera tena ho mahay mandiny teny eto na hitoka tena toy ny papelika
fa efa naseho anay anareo ampanetretena ny fomba nitantanantsika any miara-manonja tao anatin'izay fotoana latsak'izay. Tsy nitondra anareo tany anatin'ny antsan'ny sanatri ny vava okotoza tonontsy eo tamin'ny sivy sy arivo na sanatri ny vava nitondra antsika ho any amin'ny fifandranitana araky ny fiarahamonina malagasy, fa kosa ny mifanohitra tanteraka amin'izany aza mampatsiahy antsika hoe ny malagasy dia iray ihany. Noho izany raha te ahita fanjakana tsara joro, raha te ahita firenena miverina andoharano toy izay na paradisa latsaka kely azy tamin'ny fotoanandrony izay, dia mila mifanometana isika, mila miray iny isika, mila mamerina an'izay zoa makasina ny olona sy ny tany izay. Ny fanaovantsika tsinitsinina ny tanindrazantsika no mahatonga ny firenentsika kizo fara toy izao. Noho izany ny firenentsika dia ilay ranomasina manodidina ity nosy Madagasikara fonjanaro antsika ity sy ny asina ao aminy ary isika vahoaka izay entanina iraina amin'izao fotoana izao. Iraina noho inona? Dia izay fotokevitra hijoroany miara-monitra izay ny hoe ny mitabe tsy lanimamba, ny akanga maro tsy vakinamboa, izay misaroka fasika, izay mitambatra vato maro be, ireo vato manodidina izay manatantara eto amin'ity toerana antsahondry ity. Noho izany a tena endrika ny hontsika ny heritsika izany vato lampy a manodidina tsika rehetra izay. Koa dia ampitiavana no ametrahana veloma